Matetika ianao rehefa le mba metimety iny zany ny paozinao, de mba mamoakamoaka sary iny ianao. De tamy avy any am'izay, misy karazany manko ny mpamosavy. Le izy le mbola en théorie, fa misy efa pratique. De manomboka am'le manao pratique am'izay izy, le miteny aminao, miteny am'le namanao hoe: "Fantako tsara ny fiaviany reny, fantako tsara ny background reny, ny fianakaviany reny, ohatr'izao mivarotra hanina ary ny hanina reny, ohatr'izao olona sahirana be reny, fa Facebook fotsiny reny no milailay be ny fiainany." Ka zay ve hifaninana amin'ny fahantrana e? Sa zany zay tianao hivoaky ny trano miaraka amin'ny fatapera, miaraka amin'ny charbon vongany anankitelo, na hoe mivoaky ny trano zay de hoentinay le raha anaovana anasany viliny, de iny ny anasany aloha avy eo? Izy koa amin'io manao amin'ny Facebook ny vady aman-janany tena hoe ohatran'irey olona fiadanana reny, nefa amin'ny tena izy hitanao isan'andro isan'andro ao mikapoka boiron ao an-trano zareo. Ko manina raha samy manao ny fiainany fotsiny? Ny tena izy zany, on n'est pas riche, mais on maîtrise la pauvreté. Rehefa hoe 60 taona ianao tao anatina firenena andalam-pandrosoana, de manomboka maîtrisenao amin'izay io fahantrana io. Matetika ny ampiasainy zareo hoe: "Jereva ry Zuckerberg, ny t-shirt an'iny foana ny anaovany, manana 150 amin'iny t-shirt efa ho 400 € iny ny singany anankiray." Aloha zay i style rehefa te style. Raha ohatra moa ka tena problème be anao ny décalage ny paozina ivelany sy ny fahantrana ao an-trano, de anatery vary roa gony zay, de charbon ray gony zany zao ny ilainay. Mora tena miatraika be amin'ny fiainanao zany le fomba fiainan'ny olona hafa ny fiainany. De ataontsika hifanao fotoana, de tonga de hifamaly, hifamely fantsy, ataontsika amin'ny teny japonais na teny russe.